Bonjour tout le monde qui regarde des vidéos. Farao miaraka amintsika. Salut. Salut, salut, salut. Tonga soa eto amin'ny fandaharan'ny Facebook. Aingako izany. Maritatitatitra. FAQ. Amle Q. Je... Question. Yeah. Fort question satria fanontaniana 20 no valiana. De tsy faty a. Le mot de passe aloha. Teneno mafy be amin'io ny mot de passe téléphone. Ato zany zao a 323 commentaires. Alatsinainy aloha ny andro anaovanay an'izao tournage zao. Izany hoe tamin'ny oviana moa ty ny publier. Mbola tsy nahita n'inona ny Farao a. Slide-ko foana rehefa hitako. Ie. Eo be an'ilay izy koa. Jereo. Tery fanontaniana mikasika ny volo mihitsy a. Ohatr'izao zany anaovako anazy aloha, aloha aloha azavaina le concept a. Ananako fotsiny. Slide ino moa ino moa? Slidena. Yes man, slidena. Slideko fotsiny le izy a, dia izay voaray an-tanako eo, n'iza n'iza. Mahazo loka, mahazo loka avy aty amin'ny antoko. Nareo ary tsy mila kisoka. Rehefa tsy mila kisoka dia tsisy limite za fa mody may. Dia voaray an-tanako eto a. Dia raha ohatra hoe fanontaniana efatra ao anaty fanontaniana iray, dia fanontaniana efatra zany, izay no dikany. Compris? Mety zany. Raha ohatra hoe tsy hamaly fanontaniana Farao dia asiantsika gage, maquiller-nay Farao. Ohatra izany hoe fanontaniana iray tsy valian'i Farao dia asianay lokomena, fanontaniana roa tsy valian'i Farao dia asianay fard à paupières, fanontaniana telo dia asianay fard à joues et ainsi de suite ainsi de suite comme ci comme ça. Mety tsara izany raha tena milay izao tamin'izaho rehefa manao clip izany ny atao. Dia tonga dia iny ny ataon'ity manao clip. Tairo ary a! Lasa raikitra mandeha ity zavatra ity. Ah. Raikitra ary a! Fanontaniana voalohany voasarika manisa un deux trois sa quatre. Quatre. Fanamarihana ary aloha satria avy any amin'ny Elodie Rajaonarison ny fanontaniana ato an. Tsy izao aho i amin'ilay sarin'i Farao iny satria ato misy hoe hay kosa dia efa miara-matory an. Tsy fanontaniana izany fa commentaire de commentaire. Tsy izahay. Raha ohatra hoe misy fanontaniana mikasika an'iny vehivavy iny dia efa fanontaniana iray fa raha tsisy dia tenenanay fara-fandaharana hoe izy iny tovovavy iny. Ok. Efa fanontaniana iray izany izay. Un, deux, trois sa quatre. Laurent Malagasy. Reraka sahady va? Reraka mihitsy. Fantatr'i Farao ve aloha ny sary nataoko tao anatin'ilay sary fanehoana? Ie, le natory dia azoko le tiany tenenina amle reraka ka satria efa quatrième tour nazy iny. Saika faly ary ty. Un, deux, trois, fa Trois indray. Trois. Rika Anderson, Farao THT ofisialy WRDZ2. Lava be le anarana pejinareo. Tena le tena elah ve le hitako nilatsaka tao anaty dalle tamin'ny maraina teo Talatamaty sady ohatran'ny nasiso zay. Ah, tamin'ny andron'ny publier-na an'io moa sabotsy raha tsy diso. Ie, Eh, tamin'ny sabotsy. Tena Talatamaty mihitsy aho dia tena ba kiraroko ary nariana any. Variana nijery zavatra izay aho. Nisy mpivarotra izay nanaovako azy tanaty sachet ao Talatamaty eo amin'izao. Tsy mahay aka be moa zany artiste dia mijery. Tsy nianjera fa hitanao le tongotra ilany tafatsofoka anaty lavaka tsisy nahatsikaritra ary raha tsy hoe Io zao Rick Anderson zao nahatsikaritra tsara sady natao tany fantatry Lisa mianakavy za fa olona zavatra ampijeretany eny Talatamaty le niara ity. Ie, eny Talatamaty amin'ny atoandro fa tsy amin'ny hariva. Ah raha hariva lesy dia aleo ihany midikidina kely an'Antaninarenina. Tsara tanàna. Mahafinaritra Antaninarenina avec le jardin. Rianala Miarinala. Farao ô! Elah bogosy kely. Antsoy aho hanao clip. Kognon. Ie efa mahafinaritra izany fa sady nenay no tsy mandoa vola izay rehefa manao clip sady tsy manome karama. Tonga dia apetraka fa sao dia rehefa vita ilay izy hoe 4 heures de tournage soit 54 000 ariary. Fa raha tsy izany aleo mankany Talatamaty. Aleo mankany Talatamaty dia milatsaka any Natal. Ohatran'ny hoe mifampitohy ilay resaka. Elisa Andriamanantsoa, mba maimbo from ve? Ahafantarana zavatra be dia be mikasika ny personnalité, mikasika ny artiste amin'ny maha farao an'i Farao mpilatsaka anaty dala. Kiraro anaovako ohatr'itony izao tsy maimbo from fa ny godasiko milay be e. Tsemboka be dia hitanao le ba kiraro le avy anaovana baolina iny? Andramo kely ne zany e. Tantaraina détail Andriamanitra simba be ny image. Dia hitanao tsy sasana iny fa tonga dia ampirimo ao anatin'le kiraro godasy ihany dia anaovana rahampitso indray raha mbola manao na amin'ny herinandro raha vao mbola tsy tena maloto tsara fa mbola fofona fotsiny dia mbola anaovana ihany. Tamin'izaho niasa tamina orinasa anankiray mpanao dokambarotra izay dia mila godasy mpanao baolina satria mila mpanao baolina le dia tsisy mpanasa le izy satria tsy niakatra le femme de ménage dia nefa ilaina rafakampitsony iny le godasy. Izaho no nanasa an'le an'le ekipa iray manontolo. Andriamanitro ry ty ny fofona tao anaty Andriamanitro. Dia nefa izaho mbola voaroaka tamin'izay fiasana izay ihany. Nefa neritreretiko mahay mi-from be ny za irery no nanasa anazy. Tsy ao anaty karamako izany fa hoe ny fitiavako an'le asa dia mbola tsinontsiniavina ihany aho tamin'izay. Tadidiko lisan'ireny. Tsy tadidiko ilay nanao anazy fa tadidiko ilay mpampiasa anah tamin'izany. Valisoa Tantely Andriakaja. Ito ilay mamaly ilay fanontaniako teo. Raha omena cochon de lait ve izany Farao dia tsy hihinana? Ohatran'ny tsy nihinana kisoa ianao indray andro izay mantsy. Indray andro izay fotsiny. Aa, nanomboka tamin'ny 2021 moa izany izao tsika e, tamin'ny janvier izany no tsy nihinana intsony aho aloha fa dia tsy te hihinana fotsiny. Fahasalamana finoana. Hitanao ilay ohatran'ny miala sigara ihany? miala tsikelikely, de zao zany efa mba de ohatran'ny hoe kely sisa e. Raha ohatranareo nge zany ny olona de manjary tsy mandeha nge ny tsenanay reto. Mba manao ondry indray. Ah, tsy ho an'ny isan'andro koa e. Ah, zahay ary mpanao cochon de lait tena miteny kosa fa raha mihinana koso isan'andro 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 kosa tsy mety e. Fa ohatra hoe za zao mi-conseille mba indray mandeha isan-kerinandro fa zay zao zany tsy hiverina tsony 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 mandrakizay. Hum, tsy mihinana tsony mihitsy aho aloha, tena niala mihitsy satria za nge efa sady mifoka sigara misotro toaka e. De mbola mampirafy Ah, tsy mampirafy ka. Mbola ho avy izay fa enga anie mba ho voasarika ity fanontaniana ity, enga anie misy fanontaniana ohatrohatr'izay ato anatinatin'ny hanina ato. Mihary Raheliarivony, tsy saro-piaro ve ny ankizin'i Farao amin'io clip io? Le clip tena be mpicomentaire be. Eny e, za koa nahay mahay misintona mason'olona amin'le sary fanehoana. Euh, ka izy indrindra ary io ko. Inona no mahasaro-piaro anazy? Ay! Ay, valy any le fanontaniana hoe zovy izy. Ay, io ny ankizinao? Ie, izy io. C'est comment le de présentation Fachi, lance-toi, comment ça s'appelle? Aiza izy mipetraka? Aleo angamba tenenina hoe izy fotsiny io fa ho avy daholo indray ny voay mantsy raha vao ohatra ka akobon'dry lerony hoe ianona hono io. Sady ça va kely izy. Rehefa mitovitovy aminahy zany dia ça va kely satria lazain'ny olona fa mitovitovy aminahy izy. Sady be tatasika ohatry ny tokoa io. Zany nahazo an'izany scoop zany. Ikala Thomas, question kely fotsiny hoe mbola milahatra be foana ve Farao le eo amin'ny 159 rehefa maraina? Aza atao ela ny montage Madame Beaumartin a. Hitanao manatitra ny iny le sipa iny mihitsy aho akoriny alefako amin'ny 159 eo fa dia avy eo aho miala. Izy tsinona mandeha miasa any Anosy any. Sao dia efa nahazo formation information fa le anarana zany tsy omenareo mihitsy. Tsy anarana amin'ny Facebook any fa mba juste hoe prénom comme ça. fotsiny mba ahitana. Humm tsy omena fa iny izy iny efa ny tarehy mihitsy no omena. Fa raha ohatra hoe misy fanontaniana an'izany ato hoe iza ny anaran'iny dia tsy amenao dia efa manao lokomena se zay a. Anarany tsy de commerce no teneniko. Enga anie marina mba voasarika ato ilay hoe iza ny anaran'i Farao fa za koa ary nge hatramin'ny hay hay moa efa fantatro ny anaran'i Farao. Za tsy mahafantatra. Andraso aloha raha voasarika fa raha tsy voasarika dia anontaniako faraparany eo. Un, deux, trois, quatre. Trois indray aloha ary. Trois. Ataontsika impair indray. Andry Nandrasana Thierry Lix Rix, inona no dikan'ilay THT? Eo, tahin'ny Tompo daholo. Tahin'ny Tompo daholo e! Ohatry ny hoe mitady anarana zavatra accrocheur zay dia misy bandy akamanay mpanao télé zay taloha, zay bandy zay an tany anatin'izy nanamboatra télé no nanamboatra THT. Hitanao le télé taloha le ika mantsy zao efa écran plat, ny anareo moa zany Zay mbola nanana le be vody be reo. Dia ao amin'le be vody be reny misy an'le mitondra an'le courant mamelona an'iny mihitsy velona mihitsy iny télé iny, raha vao iny misy fahasimbana na kely ary mampilay anazy a, iny ny pièce lafo indrindra ao anaty télé ao. Tamin'izany zay mbola tsy nanana anarana groupe, dia io bandy io akamanay be. Misotro toaka moa feeling anay hatramin'izay ka hatramin'izao e. Dia raha vao io bandy io manamboatra télé ka THT ny simba amin'ilay télé dia efa courage zay fa vola be zany no azo, zany hoe betsabetsaka zany ny toaka dia lasa tafiaraka foana zay a. Zay no nanaovana an'ilay jeu, inona no nampitambatra antsika? THT. Premier. Ah, hum, ty ilay fanontaniana ty. Karaine la déesse. Farao ve hendry sa mampirafy? Lehilahy rehetra manko mampirafy avokoa dia Anisan'ny ve ianao? Lasa aloha mbola resaka mbola misy resaka ato. Donc raha milaza hoe tsy mampirafy izy izany dia PD ve izany sa ahoana izany le zanak'Andriamanitra izy izany tompoko? Ka anao anie milaza fa ny lehilahy rehetra mampirafy daholo e! Donc izay bandy tsy mampirafy izany tsy lehilahy? Izy kosa tsy PD. Misy mamaly indray ato hoe dia mampirafy izany ko! Avy eo indray hoe tsy marina akia izany lehilahy rehetra mampirafy izany an! La plupart ka! Efa hoe rehetra dia mbola ametrahana fanontaniana foana, koa indraindray misy anjely tampoka oh! Commentaire-ko aloha ao anatin'io zany misy marina dia misy diso a, ny lehilahy rehetra mampirafy dia ny lehilahy rehetra koa tsy voatery mampirafy daholo, ny ahy zao efa vita ny fiainako. Fa te hanambady? Aa na vitaina aloha ny fiainana dia mba misafidy tsara. Dika zany hoe ny ahy zao vitaiko ny fiainako zany a, hoe hanambady. Tsy voatery. Fa inona zany ny havitanareo affaire hoe tsy hila kisoa tsony? Zany zao anisan'ny nanajanonako ny kisoako. Satria tsy mihina kisoa. Hiova mihitsy amin'izay le fiainana taloha e, toaka ange zao sisa nialako. Dia sigara dia any an-danitra e. Fa ny olona mihinana kisoa angaha izany tsy mankany an-danitra? Arakaraka izay nampianarinareo any am-piangonana io. Any an-danitra teneniko koa nge hoe mba any an-danitra ohatra hoe mandeha roaplanina na ohatr'izany. Mbola pire mihoatra an'ilay commentaire ato. Discussion antsika efa lasa lavitra be. Alao moa izany teneniko e, za tsy mampirafy intsony, taloha tena nampirafy a. Vaiko mantsy mahatonga an'ilay tsy tafiditra mandeha any amin'ny habakabaka hoe tsy mankany an-danitra. Raha ohatra ianao efa tokony handeha ka ohatra ianao izao hoe misy vehivavy hafa mbola tahanao taty dia mety hanao izay tsy handananao any an-dafy izy, izay ilay hoe tsy mahalasa any an-danitra. Lalina be miresaka amin'ny Farao, tena marary be ny andohako. Mila rano aho Jess. Trois, quatre, trois. Fanontaniana anankiroa indray mipetraka izany izao ity avy taty amin'ny Vetso Naël Andry ity a. Iza no tena anaranao? Dia mpifaninona nareo THT? Tena anarako dia Rakotoarimanana Eric. Ny anaran'i Sphinx dia Rakotoarimanana Lanja. Ny anaran-dRajiza ihany Rabesaotra satria nanaraka ny anaran-drainy. Izay telo mitsam tsinona dia zanaka mpianadahy. Moa izany cousin izany amin'ny teny gasy? Zanaky ny mpiray tampo. Tonga dia teny tokana. Tsy namorona izany ny gasy hoe ndeha hamorona teny tokana monja hilazana ny hoe zanaky ny mpiray tampo. Iorantsora azy. Efa vita ve le trano ao? De oviana ny tokanana? Farao THT official WRDZ2. Inona aloha le WRDZ2? Win Music Records. Ah, Win Music Records. Le deux iny compte-ko faharoa io. Fa firy ny pejin'ny Farao? Za koa leo be mitagy an-dra Farao a. Misy pejy iray a THT, pejy iray a Farao pejy ofisialy, pejy iray a Farao WRDZ. Fa compte perso iny. Anaovana an'iny deux mantsy le compte voalohako Farao THT WRDZ fa tsy afaka atao anarana tsy maintsy nasiana an'iny deux iny. Hay moa zany efa tsy actif intsony. De le inona zany no tageko eto le pejy ofisialy? Ya. Ka vita ve hono zao trano zao e? Ein fantako aloha io satria ao amin'io mividy ciment. Bonjour le vendeur de ciment de Pharaon de nous. Tranoko ve erikerika mahatondra-drano atao tsikelikely eo, za koa mbola tsy aiza zaza sady tsy mbola maika hoe. Fiainanareo efa vita fa eto service traiteur by Beau Martin, fête parfaite, manampy anareo amin'ny fitokanana trano, afaka hanolotra anareo sosony tsara indrindra amin'ny resaka nahandro. Raha toa ohatra ny Pharaon ianareo ka tsy mihinana kisoa dia azonay atao soamantsara mihitsy ny manao menu sans porc, dia izay araka tenenin'ny Pharaon izay ataontsika méchoui. Tena milay be zany sady gratuit ny service amin'io. Azafady. Mantsy ny fiainanay mantsy vita fa zay ka tsy manana vady aman-janaka ho velomina re. Skaty Randrianarivelo. Misy epistil lava be ihany koa. Tsy haiko na voasarika na tsia ny comme ça. Bisous elah. Dia za mba alaivo hanao clip. Na le mpanao an'le feo kely ohatran'ny Naël sy ry Tsoty ireny. Bisous. Dia mamaly ato ny akamany hoe tena tsy tanako intsony ny fihomehezako amin'ity feo keliny ity. Dia mamaly koa ny anankiray ato hoe ripaka izaho amin'ilay hoe feo kely. Avy eo farany izy namaly hoe reny ihany no mba hainy. I love aloha izany le talata. Jaliana zao misy mahazo tsirony. Fanaingoana an'le izy satria tsy fantatra hoe ohatry ny ahoana ny hamaranana an'le ending. Atao angamba dia hoe hanao figurante angambany e? Any e? Treny gratuit. Zay rehefa alohan'ny hanao tournage ka mitady vehivavy, ohatra zay mitady vehivavy antitrantitra ohatranao zao zao ohatra dia. Antitrantitra mamanareo fa very ty firy taona mantsy lesy. Mbola andefa sary aho dia misy mamehy 18 ans fa pardon hein. Za koa nge misy mamehy 18 fa hita ihany hoe fihatsaram-belatsihy ilay izy e. Tokanareo io sy sigaranareo io mahantitra be anareo ohatran'io. Fa nanareo sao raha nifadianareo daholo ireny zavatry ny zao tontolo izao ireny, ohatr'izao nareo mbola misy mamehy 12 ans. Manao publication foana zay rehefa mitady vehivavy na mitady lehilahy de efa ao le description an'le olona ilaina de rehefa mifanojo aminao moa zany hoe lava ny tadiavinay nefa ianao fohy ve moa de mbola hi pointe ihany ve ianao. Fa tsy rarahiny ty. Fa misy izao soratra izao vandravandra be mihitsy ny hoe certificat obligatoire de mbola mandefa MP ihany izy hoe ilaina ve mitondra certificat. Farany indrindra aza efa nahitanay olana ihany tamin'izany, zay moa zany tsy manao clip miaraka aminà surtout vehivavy zaza tsy ampy taona. Tena marina izany. Avy eo manino maninona eo lisa ko mihina faty miseho gazety ery indray hoe ry farao zao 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 ry THT. Non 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 za de efa mi-conseil mihitsiny zay. Aleo mihitsy izy feno valo amby sary lesy feno 18 taona mbola misy manahirana ihany fa nantenaina. Natao ahoana ny nahalava haingana an'le volo tamin'ny notapahana iny zahay manko tompoko a de 10 taona nahalavana volo. Asorohana izao produit rehetra izao fa ee tsy hafahafa Andriamanitra ô de tsy Hafahafa ve le fohy volo? Fohy volo aloha tsy za mihitsy aloha no tsy mahazo aina. Sady hafahafa be ohatran'ny hoe tsy Pharaon zany le hita re fa ohatran'ny hoe Eric. Nalavako ny voloko ve efa ela ihany io satria 2019 io no nalavaina. 2 taona anie zay de efa eo fa io ny halavany e. Ka 2019 izy zao le nanao clip ny tsy manadala iny aho efa eny e 3 taona zany kay herintaona tamin'ny 2019 iny. Ny anahy aloha zany tsiambarateloko ve ny avoakako eto? Potika ange marché anareo raha avoakako eto satria tsy rarahina anie ny fanaovana an'io e. Cure de sebum le avela eo fotsiny de tsy sasana, ny anahy koa ohatran'izao nanaovana ela. Fa rehefa tena maloto kosa izy de sasana ohatran'ny le avy manao baolina miba kiraro no tsy sasana fa ny volo kosa sasana. Ny from volon'i Farao. Tsikaritra zao le voloko taloha ela be maniry noho ity satria le tamin'le voalohany koa ohatran'ny tsy haiko mihitsy ze nahazo anazy ohatran'ny hoe mbola tsy vonona angamba izy hanao rasta. Narary moa se tamin'ny hoe nanapaka an'io? Ny aty de vaky ny loha. Ah, raha tsy hoe volon'i Farao sisa. Le fery a niparitaka tamin'ny hodi-doha rehetra rehetra, tsy afaka nitsaboana teo amin'le partie le naratra intsony zany satria ny hodi-doha rehetra rehetra efa lasa nisy fery be daholo daholo de tsy maintsy nosolaina de niditra hopitaly a de tany mihitsy vao sitrana de zay vao niverina nanalava. Tokatokanareo io ihany navoan'izay rehetra rehetra izay. Tsy nampoizinao indray, zavatra hafa mihitsy indray navoan'izay, fitiavana fa ela be zany. Fa tsy mamo se tamin'izany fa olona nisy sary. Fa inona nakapony tamin'ny lohany se tavoahangy? Chemise na moto. Io vehivavy vavinareo io ihany no mavoanareo zao saiky sola ny volo. Iza no tianao ny rastahanao sa ny vehivavinao? Eliana miangaly. Dia tena maro ny mirediredy ato. Izy amin'io mbola hirediredy koa manaraka eto. Nareo ve efa nieritreritra hanao hira évangélique? Ny toaka sigara ary mbola tsy afa. Ny hira évangélique aloha izany a, sarotra be hoa le hanao an'le hira évangélique aloha satria ianao ary avy eo mampime de ny olona indray no hanao fa ireny koa faharesen-dahatra e. Tsy mety aminay aloha izany aloha raha za manokana aloha no anontaniana aloha zao mbola tsy mety aminay le izy satria zay ary mbola mivoaka alina, mbola mankany amin'ny Mandrosoa Ivato any zay rehefa amin'ny zoma ireny, zay ary mitarika ny olona hifety, ah hitarika ny olona hifety kosa zay fa tsy hoe hitarika ny olona hamaky trano na ohatr'izany na hijangajanga. Andraso aloha. Ah, eny e, hatreto kosa aloha ny hiranareo mbola Tsy manadala anao Sofia. Hay, efa vonona nampiakatra vehivavy, le misy hirana mariazy, hoe vady anjara. Anareo marina santimaka ihany raha tena jerena. Tsy dia misy an'le resaka papa papa saosy, mama saosy. Dia misy loatra moa koa le izy ny tena marina anie mba miezaka mba mitantara izay hay e. Fa raha fiainana tsy niainana ve papa saosy zany zao zay sy mama saosy tsy ohatran'ny tsy hainay zany dia tsy hainay ny Nefa ny lasa lafo be raha ny mama saosy ihany zao ela. Ohatran'ny manahirana io resaka mama saosy io ato ato a. No comment. Fanontaniana manaraka. Tsiky finaritra. Za rangah mba anisan'ny mpankafy THT a. Hozy za hoe rehefa hitako eny an-dalana ny iray aminareo de tolorako mofo gasy. Fa tsy hoe iPhone 13. De raha i Farao no tojo anah de handray ve? Io arô la zavatra omena mofo gasy be ao akaiky ny tokoko. Tena ho an'i Tsiky zany aloha rehefa le noananoana iny a. Fa arakarany koa aloha, raha vao voky be avy any amin'ny nalehako avy any aho ve no omenao mofo gasy mety mba ho teneniko ianao ataovy jus. Na ataovy iPhone 13. Ah, tsy iPhone 13 zany, za tsy tia iPhone koa nefa. Fa raha misy manolotra ity ve de tsy handray? De amidy. Dia soloina Windows Phone. Ny fanomezana tsy azo verenana amidy. Rehefa manome dia manome dia izay hanaovan'ilay olona azy. IPhone ve? Ny tsy dia itiavako loatra an'ilay iPhone fa ilay zavatra ampiasaiko koa Windows daholo dia ilay pratique mihitsy izany ilay mandramindramina anazy fa izy nge tsara e. Ity commentaire eto ambany ity asio resaka kely ilay iPhone 13 tonga dia atambatra ato anatin'ny vidéo an'i Farao. Miala tsiny aho Farao a. Zany tena marina sady tsy mahatakatra vidin'ilay iPhone a. Tsy mahay mampiasa iPhone no sahirana, atahorako hakapoko amin'ny rindrina iny rehefa tsy haiko ny mampirindra le retour. Katona ny parenthèse. Stephen D. Hein? Farao ve mpiditra salle de jeu? Misy mahafantatra dossier atsy. Za aloha tia jeu e, nidirako salle de jeu amin'izao satria mbola simba koa ny graphe ao amin'ny ordi-ko an-tanàna ao. Mahay manao jeu aho fa za tena sain-jeu mihitsy a. Fantatr'ise angamba zany ity olo ity mety miara manao jeu miaraka amin'ny lisa. Ka ny be dia be anie ary tsy tazana tsara fa mety fantako io a. Jeu lalaoviko koa dia baolina ihany. Dia baolina, dia baolina. Farany, fanontaniana farany a. Ataovy an'ilay matsiro tsara. Fanontaniana farany tena matsiro be. Oshé Arivelo. Misy olona mihomehy mihitsy ato aoriana. Raha hainao mamana ity fanontaniana ity a. Classique zany. Sur firy centimètre le an'i Farao pejy officiel. Ay, tena tsy mbola nandrefy kosa angamba mitovitovy amin'inona re. Hamaly ialahy sa masina loko mena. Ah, hamaly ako. Ah, ah, za kosa anie malagasy ary angaha fa mba misy ny angaran'Andriamanitra manana an'le tonga de 30 reny. Fa ny anahy zany le am'le normal maha gasy le zakan-tsena vehivavy gasy ny ahy. Za vao te hanisy loko mena eo ako zay le resaka. Ataty kely ty le loko mena io anatin'ny orina maitsomaitso io. Misy. Amosoana ty. Atao zavatra fantatry ny olona any an-trano any ngamba hoe ananan'olona rehetrarehetra any. Any. Téléphone. Zao kosa aloha tena afrikanina be zao. Ohatrohatran'izao izy malagasy. Firy ihany io ry ty? Fa ity kosa aloha kely ty. Ataontsika hoe indroa an'ity zany. Tena valiny ty tsy koa le fanta. Ah, ka zay moa ny alehako eto hamaly fanontaniana. Za tsy kitika ny intsony. Inona moa ny anaran'itony zavatra itony? Loko mena mihitsy itony. Loko mena. Rouge à lèvres rariny. Raha le vehivavy zany zao raha manana ohatr'ity izy dia efa mieritreritra izy zany hoe indroa an'ity eo zany. Latsaka 2 centimètres eo angamba ny amin'ny indroa an'ity. Aleo mbola ampily ihany angamba. Ao anatin'izany centimètre faharoa izany ihany no no anaovanay velomantsika rehetrarehetra ao anatin'ity FAQ ity. Andraso ireo tapahana dia manao hafatra fotsiny fa maty ary ity. Mbola tsy miverina ny aiko. Ao ary dia mametraka veloma miandra-pitaha fa c'est le au revoir de tout le monde. Raha misy hafatra manokana eto ny fotoana dokam-barotra satria eto daholo izao ny mpanaraka rehetrarehetra. Iny izany sanjila. Tsisy hoe préparena à l'avance na hoe reto no tena ho valiako fa dia izay sendrasendra ny tanako teto fotsiny. Misaotra betsaka anareo aloha nanasa anay. Za ihany nanasa fa i Jesy manaraka fotsiny. Roa ihany izay ny ato anatin'ny orinasa fa tsy hoe ekipa iray manontolo pro. Programme-nay aloha izany amin'ity faramparan'ny taona ity hanao tournée Itasy izay mikarakara io izao. Izay alohan'ny desambra 31 hamadika pejy hafa indray amin'ny janoary. Clip-nay nisy an'ilay voageja amin'ny farany azy izay nisy problème kely amin'ilay resaka nisy nifoka sigara sy hanina tao anatiny dia censuré-n'ny Facebook ilay izy ka tsy azo atao intsony mihitsy raha tsy filoha-teny ireny any anaty clip rehefa mivoaka any anaty Facebook. Afaka ny anareo sponsorisena ny page? Tsy sponsorisena ny page. Nefa dia tsy. Dia ilay izy fa amin'izao aloha misy version hafa ihany eo fa raha vao manomboka miparitaka be indray io dia verina hikatona ihany indray iny sary iny lasa maitsomaitso be iny. Za zao manao an'ilay dadatoa mifoka sigara ireny ohatran'ny eny fa tany aloha tany aloha lasa manondratondra ohatr'izany koa ry Zuckerberg amin'izao. Ny anaty youtube moa zany mbola tsisy censuré sady sous-titré ilay izy ankoatr'izay efa mikarakara ihany koa zahay raha fa eo surprise. Za mba hanao featuring miaraka amin'ny Farao. Fitoriana. Hiaraka hiranao ilay feo kely. Hitanao atao zavatra mampime. Farao manokana koa mamoaka clip alohan'ny faran'ny taona miaraka amin'ny Toky sy Askin nao tournage zahay a. Ny live aloha zany amin'ny fahatelon'ny volana inona moa le ho avy io? Octobre? Octobre. Eny Mahitsy miaraka amin'ny Agrad Skies a. Zay. Mila alefako mialoha zany ity montage ity. Teraka izy malala miaraka amin'ny Farao sûr namaly ny fanontaniana rehetrarehetra. Milay be fa azokazon'ny lisa ny futur olona hiaka tao amin'ny FAQ zany zao le feeling hoe ohatrohatr'izay a. Za moa zany le mazaka be reny ihany no tena saiko fa manjary sao dia Andriamanitra ô, zany ve fanontaniana tsy mendrika ho censuré-n'ny Facebook ity. Zay e, bisous bisous rankizy a. Amin'ny manaraka indray a, artiste hafa indray. Bye bye. Yeah. Zay. Misaotra e.